Mit der Anzeige haben wir Covid-19 in Kürze nicht von dem Ministerium nicht für die Pyrenäen, an der Lalani BIS, an der Brigade d'Intervention Spéciale Covid-19. Wir fanden mal fissen, dass wir fanden, dass wir Zara Isai, den ist nicht für fanden, an der Lalani BIS, an der Equipe, an dem Ministerium nicht für Salaman Bawoka. Vous la revoir, c'est Thierry Racontarson. Ana mafisana ni ady amin'ny coronavirus tanterahan'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena amin'ny alalan'ny BIS na ny brigade d'intervention spéciale la COVID-19 dia nanatanteraka fifanana niaraka tamin'ny ministeran'ny fahasalamana ireo ekipa mandrafitra ny BIS izany natao dia mba ampifanaraka ny fenitra takian'ny laboratoara sy ny ministeran'ny fahasalamana amin'ny fanaovana fitiliana PCR fa indrindra ihany koa ampitovy lenta ny fiara amin'ny asa. Ankehitriny dia miatra nanatanteraka ny brigade d'intervention spéciale COVID-19 na eto Antananarivo na any Toamasina na any Fianarantsoa na any région Haut-Matsiatra. Nandefa iraka nakany Toamasina tokoa ny brigade d'intervention spéciale COVID-19 noho ny situation ankehitriny any Toamasina zany. Any izy dia miara-miasa ny element brigade reo dia miara-miasa amin'ny DRS any Toamasina manao ny investigation sy ny test PCR. Nanatanteraka fiofanana miaraka tamin'ny ministeran'ny fahasalamana ny element anatin'ny brigade d'intervention spéciale COVID-19 mba hampifanaraka ny fenitra takian'ny laboratoara sy ny ministera amin'izay fanaovana PCR izay. Izay no antony anaovan'ny brigade d'intervention spéciale COVID-19 ny formation izay nataon'ny ministeran'ny fahasalamana io. Ankehitriny zany dia manana traikefa amin'izay fanaovana PCR izay ny brigade d'intervention spéciale manaraka an'izay fipetitra takian'ny laboratoara sy ny ministeran'ny fahasalamana izay. Misy 800 ireo miaramila misehatra amin'ny fahasalamana mandrafitra ity bourgade ity izay ahitana mpitsabo miaramila sy mpitsabo mpanampy ary faritra telo eto amin'ny nosy no misy azy dia Analamanga, Matsiatra Ambony ary Atsinanana. Asa tanterahany amin'izany ny fanadiadiana sy fitiliana TCR araka ny toromarika omeny ny tompona andraikitry ny faritra misahana ny fahasalamana.